Sambatra rasa misambatra ho ny mponina Ambohimanga fa manana kianja malalaka fidasiana ambato mio tendro fitazatazanana. Tretrika rasa mitretrika ho ny mponin'ny lafy fa manana voarabe hialokalofana fa mbola sambatra rasa misambatra ary tretrika rasa mitretrika kosa izahay eto amin'ny fandarana gasy fomba satria mbola afaka mandroso indray any an-tokantranonao amin'izao takariva izao koa andeha hotolorana ny araba voadindinika isy ianareo andriandahitany ary homena ny araba voafantompantona isika andriambavilanitra ka samy hotojo ny sambatra sy ny mananjarany tahaka ny ranonambodiriana isika tsirairay avy manasanao ary izahay a tsy saraka aminay hatramin'ny farany atao anatin'ny fandarana gasy fomba. Mananjara rasa mponina ho ny mponina mehana fa afaka mitondra voasary ho anjaza mananjara rasa mitanana ondro ny vohitry lafy fa rakoboloboka ny faritra ao aminy. Araka izany dia ny vohitry lafy indray no hitondran'ny fandarana gasy fomba anao a amin'n'ity androany ity. Azo lazaina hoe manantantara tokoa raha io vohitry lafy io any satria isany manamarika ny fiforonan'ny merina entoko a tao anatin'ny vanimpotoanan'ny fahampanjaka izy io ary raha ny tantara ihany koa nozohoina dia fototra iray ny poiran'ny fanjakana teto Imerina ihany koa ny vohitry lafy. Inona marina ary moa no tena tantara finosiny io vohitry lafy io a? Inona ny tena mampiavaka azy amin'ireo rova rehetra eto Imerina ary nanahoana izy fahiny a ary inona kosa ny zava-miseny ankehitriny? Hoezahanay hovaliana aminao ato anatin'ity fanajadiana ity avokoa ireo fanontaniana ireo ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany indray. Kilometatra avaratra tsinanana miala ny renivohitry Madagasikara no misy ny vohitry lafy. Ao anatin'ny kommuna Ankadikely no misy azy raha ny famaritana ara-panjakana. Mandidina ny iray kilometatra ny hoany kosa miakatra ety amin'ity tapondrova ity raha miala eo amin'ny kommuna ary manodidina ny 100 metatra ny avon'ity tendrombohitra mijoalajoala ity. Ara-tantara dia iray amin'ireo tendrombohitra 200 teto Imerina i lafy. Iray amin'ireo tendrombohitra 3 tao avaradrano zokiny Imerina ihany koa nefa izy. Tany amin'ny taona 500 sy 500 izany hoe fotoana nanjakan'Andriamanelo teto Imerina no efa nandalo teto amin'ity toerana ity ny mpanjaka rehefa hiazo anambodra biby. Tamin'izany fotoana izany mantsy dia ambohitra akanga no niantsoina ity toerana ity. Teto izany dia ala no betsaka teto a ary feno akanga izay no nahatonga an'ilay anarana hoe ambohitra akanga. Niova ho ambohitr'Andriamanoa ny anaran'ny toerana rehefa nametraka zanaka fahadiny teto i Andriamasina Valina. Mbola nisy zanaka fahadimy ndray izay mbola tsy hitany izay ametrahana azy dia napetra teto io lafy fa saingy tsy mpanjaka mahaleo tena fa mpanjaka manoa. Zany hoe manoana Ambohimanga dependazany dia nisy anarana fahatelo indray teraka teo hoe ambohitr'Andriamanoa. Ny taona 750 kosa no nandalo teto i Andriambelomasina. Taorian' io dia izany andrianjavin'Andriamanitra izany indray no nanjaka teto. Raha azohoina ny tantara dia dadatoana Andrianamponimerina izy io ary sahala izao kosa no natonga ny anarana hoe i lafy. Andriamasina Valina keo no nampivoatra kokoa indray zany a momba ny lafy satria napetra ny teto hotezaina teto ireo lafikiavan'ny andriana. Nanomboka teo zany a dia nahazo fiantsoana vaovao ilay toerana lasa hoe ilafinkiavana. Izay ilafikiavana andriana izay nafoezina hoe ilafy ka natonga ny anaran'ny tanàna. Ka avan'andriana 3 tota no nipetraka teto dia noho rehefa manontany dia aizinareo dia hainy lafin'andriana dia izay no nahatonga azy tateoriana hoe ilafy no anaran'ny tanàna. Andriambelomasina no nitsodrano ny anarana hoe ilafinkiavana izay afoizin'ny ankehitriny hoe ilafy.
Teto ilafy ihany koa no nomenan'ireo tsimiambolahy izay taranaka andriatsilavinandriny. Roa ihany anefa ny mpanjaka nonona teto ilafy tao alohana andrenam-pony merina. Andriambelomasina nanorina androva voalohany teto. Manaraka ny Andriambelomasina dia Andrianjafinjanahary na Andrianjafin'Andriamanitra. Dia nanomboka teo dia tsy misy mpanjaka nonona tsony teto fa izay ihany mpanjaka nonona teto. Nipetraka teto akaikin'ny tsimiambolahy izay nankato azy tanteraka Andrianjafy tamin'ny fotoana nanjakany. Nivadika nefa ny fatokisan'ny tsimiambolahy noho ny toetra ratsy nasehon'ny mpanjaka Andrianjafy izay nifofony ainy Ambohisalama na Andrianampony Merina. Tsy niafina tamin'ny vahoaka izany ka navoaka ny siny vonoina tao an-tsahafady i Andrianjafy. Manana sain-dratsy ilay Andrianjafy io hoe amono Ambohisalama. Dia io nahatonga an'ilay hoe anadahany ireny mpamarina akady ary zanakana mbampandevonivo. Dia ozy hoe nahoana izany ho isan'ny balala ho anjanak'olona fa tsy maintsy ho vonoiko i Ambohisalama. Lamina ny tany sy ny fanjakana tsy miambolahy dia efa manana n'ilay targetany hoe mijery ny rariny sy nitsiny sy marina. Dia izy ny nanantona teny amin'ny rabe firaisana dia hoe alao alamina ny tany sy ny fanjakana, alao samborona Andrianjafy ary vonoina eny an-tsahafady eny Ambohimanga io fa ampanjakany amin'izay Ambohisalama rehefa tonga taona. Rehefa nanjaka arak'izany Andrianampony Merina dia tsy nisy mpanjaka intsony teto ilafy ary nampivondrona any Merina iny toko izy. Satria ny zarain'Andrianampo Andriamasina Valina efatra toko efa navorona, ny zarainy amin'ny zanany efa dany ray dia nampiasa tetika izy a ny atso ny Kiotomavo tany Atsimondrano a izay lasa natao hoe Andriambelomasina, iny nampanjakainy a nandray any lafy. Talohan'izay sy taorian'ny fotoana nanjakana Andrianampony Merina nefa dia toerana natao hitsangatsanganana sy fialan-tsasatry ny mpanjaka ny ilafy. Toa hoe toerana fitondran-dradama faharoan'ny sakaizany ihany koa ity toerana ity noho izy rakotrala sy toeram-pitazatazanana ny Merina eny toko vahiny. Zany hoe ity toerana rovo ity izany tsy toerana fanjakana fipetrahan'ny mpanjaka fa mpanjaka teny Manjaka Miadana zany no nanjaka teto radama faharoa. Zany hoe ty toerana ity zany dia toerana fandehanany miala voly radama faharoa moa zany araky ny tantara araky ny lovatsofina dia manambady izy fa ao ihany koa ny fitiavana mbehivavy tao aminazy. Toerana fitondrany sakaizany zany dia ty amin'ny rovan'ny lafy. Rehefa nanjaka ary Rana Valina voalohany tamin'ny taona 1957 dia naorony ity lapa ity izay manasongadina ny rovan'ny lafy. Teto izany a dia tamin'ny andron'ny Rana Valina voalohany a no nanaovan'ny salaporta lapa kely anankiray ho an'ny mpanjaka Rana Valina voalohany mba eto izany miala sasatra. Izay zany niara-tantara dia avy eo a no nomeny any radama faharoa. Nantsoina ihany koa hoe rova kely na manjaka miadana kely ihany koa izy ity noho ny fitovian'ny maritrany tamin'ny lapany manjaka miadana. Nanamboaran'ny labordany ity ity pale kely ity a Rana Valina tsy ho azy fa ho an'ny zanany lahy ho an-drakototseeny. Nasimpanavaozana kosa nefa ity lapa ity tamin'ny taona 1977. Misy lavarangana manodidina izy tamin'ny voalohany fa rehefa tonga mpanjanatany dia isany ihany koa famonoana ny asana nataon'ny mpanjanatany zany. Dia nisorony ilay lavarangana manodidina lasa mitonga dia mivantana amin'ny rindrina ny masoandro ny orana sy ny karahany a dia nanjary siva satria vita amin'ny hazo boboka moa zany. Tahaka izao mantsy ny endriny fahiny. Fantatra ihany koa fa nisy lavarangana ny lapa tamin'izany fotoana izany. Hitantsika teo hatramin'ny tafo moa zany dia hita tao ny zozoro, hita tao ny herana na tafotrano zany tamin'ny andro fampanjaka. Hazo moa dia hitantsika tao ihany koa zany hatramin'ny lahata rehetra dia hita tao hatramin'ny hoe hazo maivana fa mafy ary hatramin'ny hoe hazo voamboana moa zany dia hita amin'ny lafijiana sy ny tsatoka zay nanaovana ny hazo zay nalaina lavitra tokoa no entina tety nanamboarana ny rovio.
misy rihana ambony ity lapa ity ary saika mbola hita atao avokoa ireo marika sy fitaovana izay nampiasaina nandritra ny andro ny fahampanjaka. Tsy teto imerina ihany fa manerana ireo foko rehetra teto amintsika mihitsy. Le fitaovana ny lefina ao koa ny angady lavalera tamin'ny andro andrenimpomerina ao ny jono andranomasina fitaovana jono andranomamy ny aza sy ny remby fomba fitafy amin'ireo karazana foko valampolito ranjana zany dia hita ao anatin'ny tirovokito ireo le avokoa zany ireo fomba firanjana isapoko. Voazava ao ihany koa ny fomba izay fanaon'ireo malagasy fahiny tahaka ny famorana sy famadiana. Zava koa ny momba ny hoe ala volon-jaza, fatidra, famorana, famadiana, fitampo. Dia ara-ponoana dia hitantsika eo ireo resikidy sy ny ody satria ny tompony izany sy ny sampy. Ireny moa izany dia hoe hery tsy hita eo amin'ny tontolo manodidina antsika zay tsy hay hazavaina momba azy fa misy ny dadarabe na ny mpisikidy izay mahay mamohan'izany hery izany. Ankoatr'izay dia hitao ihany koa ny trano rehetra tamin'ireo foko, ny marika nafantarana ny radama faharoa tahaka ny mariboninahitra sy ny tombokase ary ny maro tsy voatanisa. Dia ary hotetezintsika ireo zavatra rehetra izay nampiavaka ny rovany lafy. Vaovantany miditra ny rovany lafy isika dia manangasanga eto avy hatrany ity kianja malalaka ity. Raha ny tantara dia toerana fanaovana lanonana tamin'ny andro ny mpanjaka izy ity, antsoina ihany koa hoe fidasiana. Tamin'izany andro fampanjaka radama faharoa izany dia rehefa tonga misy ny fotoana izay anaovana lanonana, anaovan'ny mpanjaka lanonana eto amin'ity toerana ity izany. Rehefa mikiabary ny mpanjaka dia eto ihany koa no mipetraka sy miaino izany ny vahoakany. Arak'izay dia eto amin'ity tsangambato ity no toerana izay ikabarian'ny mpanjaka tamin'izany fotoana. Efa nasiam-panamboarana kosa nefa izany ankehitriny. Izy io izany dia vatomboka totohatra ohatra hoe any fa tamin'izany moa izany mbola tsy nisy ny soma. Tahaka ny rova rehetra ihany koa moa dia ahitana fasana misy trano manara ny rovany lafy. Raha lezoka izay anabavina andrenam-pony merina no milevina ato. Hitantsika eto atsimon'ny lafy eto a misy ny fasana misy trano manara dia araka ny lova tsofina voray eto a dia raha lezoka anabavina andrenam-pony merina no nafenina ao amin'io fasana misy trano manara eto ilafy eto. Mbola maro anefa ireo olona ankehitriny no manasina eto amin'ity toerana ity. Mbola misy moa izany ireo olona izay manome asina an'izy io izay tonga ity manasina eto amin'ity toerana ity mamono vorona, mamono akoho. Dia misy moa mamono omby izy ireo hitantsika ireo moa izany ny tandrok'omby ireo mbola hitantsika ireo amin'ny omby izay mivonona teto. Tsy io ihany fa misy ihany koa ireo fasanandriana hafa eto. Teto nanaovana an'le vilany ngezabe tamin'ny andron'ny zao laborda nanaovana an'le vanja amin'ny tafondro. Dia teto izany nisy an'inyle vilany vimbe ngezabe iny a nanaovana an'izay le vanja ho amin'ny tafondro izay. Taty aoriana ilay izy a izay vao nafindra tany amin'ny rovana Ambohitra Biby a Asin'ny Merina. Mampiavaka ny rovany lafy ny fananan'ireo hazo mandrina maro be tahaka ny amontana sy ny aviavy manamarika amin'ny mahatanana anandrina azy. Mazava ho azy fa tsara ny rivotra ety an-toerana ity. Antony iray ny antsoanan'ity toerana manaraka ity hoe mangarivotra. Marobe ireo zavatra hita ato. Voalohany amin'izany ny fisian'ny fitaovana nampiasain'ny Jean Laborde tamin'izany izay eto atsimon'ny lapa moa no ahitana azy. Eto atsimon'ny rovan'ny lafy fianavana indrindra dia mipoitra hatrany Antsapandrano ilafy ihany izy io. Vohitra indrindra vohitra mpanjaka dia tsy maintsy misy foana ny zoy.
tazana eto ihany koa ny vato fikabarin'ny mpanjaka rehefa nifandimby nanomboka tany amin'ny andron'andriamanelo hatramin'ny andron'ny radama. Mbola eto amin'ity toerana antsoina hoe mangarivotra ity hatrany no ahitantsika vato hipetrapetrahana hatramin'izany ka hatramin'izao. Eo ihany koa ny vato fipetrahan'ny mpanjaka. Fa iny ihany koa dia miafina ao anaty zo ireo mponina rehefa tsy voatohitra intsony ny fahavalo mananimbohitra. Mety tafakatra ny 10 metatra any ny alalan'ny adivory anankiray, dia ny sakany mety 10 metatra ihany koa na 20 metatra manodidina ny rova zany. Voadidina adivory hososina ny rovan'ny lafy. Fa isan'ny mampiavaka azy ankoatr'izay adivory izay dia misy ihany koa ny atao hoe ady fetsy teto. Misy adivory ihany, misy ady fetsy ihany, misy le atao hoe adivory, ady fetsy. Ny ady fetsy famandrihana fahavalo, ny adivory le mamefy ny faritry ny lapy. Somary misampantsampana izay izy fahiny amin'ny maha-ady fetsy azy ka very tsy tafavoaka intsony ireo fahavalo noho izany rehefa manafika rano tantaratrany. Toraka izany ihany koa eto amin'ilay toerana atao hoe ankazo tokana. Eto no mampiaraka ireo mpifankatitana izany fotoana izany ary mahagaga dia mbola mitohy hatramin'izao vaninandro iainantsika izao ihany koa izany. Ireo le zanak'andriana taloha raha ny fiteninantsika ankehitriny dia hoe mpisipa. Fa taloha izy hoe mpifamofo sy vao mifankatia mihitsy izy a dia mila toerana mangingina fanometoky sy ny karazany. Dia eto ny fanaovany an'izay. Dia raha ohatra misy sanatria fisarahana dia io no nahatonga le fiteniny hoe tsy maty akazo tokana. Izany hoe tsy maty amin'izay zavatra ary. Ary misy koa ny sasany. Eo ambanina eo ihany koa dia misy renirano antsoina hoe andriana izay fandronin'ny zanaky ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany. Ny zanaka andriana vavy fahiny a taloha mantsika zay hoe amin'izao fotoana zay misy hoe dosy dia ao amin'ny dosy fa taloha any andrenirano rano mihitsy mandro. Dia ny miaramila zay garde de corps mpiaro azy a tsy mahazo makeny satria mahita azy mianjakeo. Dia ity lavitra ity no tsinjo azy karazana mitily azy sao misy manafika. Ny vavady niditra teto amin'ny rova kosa dia nizara tsara mihitsy ny fidirana tamin'izany fotoana izany satria dia samy hafa tanteraka mihitsy na ho an'ny ova, na ho an'ny andriana, na ho an'ny manam-pahefana, na ho an'ny mpanompo. Tahaka izao ny fizaran'izany. Ny faritra Tsinanana ny toerana masina. Ny faritra Varatra dia ny toerana misy ny mpanjaka. Ny faritra Andrefana dia ny toerana misy ny vahiny ary ny faritra Tsimo dia ny toerana misy an'ireo mpanompo. Ny vavady Andrefana izany dia vavady fidirana ho an'ny vahiny izay tonga eo amin'ny toerana andriana tanàna andriana anankiray ohatran'izao. Eto ambany mangarivotra eto izao dia ahitana vavady iray amin'izany izay misy sampanana efatra ihany koa. Ity sampanana ity izany dia tsy lalana miditra makato amin'ny rovan'ny lafy akory izy ity. Lalana tsy azo idirana izany izy ity. Fa lalana kosa izay fandehanan'ireo manam-pahefana izany na ny tandapa, ny miaramila sy ireo andriana atao amin'ny fanjakana na ny mpanjaka radama faharoa. Raha somary idina kely aty ambany andrefa androvo isika dia ahitana doany izay nampiasain'ny mpanjaka radama faharoa ary mbola maro ireo mpandala nentim-paharazana no mampiasa azy io hatramin'izao fotoana izao. Ito vato manakasina izay anaovan'ny olona fanasina nanaovana joro. Mbola maro izany ny olona mandeha eto amin'ity toerana ity izay mangataka tso-drano na misy fomba izay tiany atao ao no mitondra
akoho na vorona na mety misy amonombo mihitsy ary teto amin'ity toerana ity. Fa toerana fijoivam-panjaka ihany koa izy tamin'ny fotoanandro no ity toerana ity ahitana loharano. Ankoatry ny manjaka miadana sy Amboimanga dia ahitana fasana izay nandevenana mpanjaka Radama faharoa ihany koa eto. Ity mpanjaka ity moa dia fantatra amin'ny ara-tantara fa roa taona ihany nanjaka teto Imerina ary nokendrena ny vonoina ka nalevina tato. Mitsipaka izany kosa ireo ray aman-dreny zanak'antitra ankehitriny fa tsy maty novonoina i Radama faharoa fa natao sarotsarony fotsiny ireny. Diso arak'izany io tantara io raha ny fanazavana trany. Kendaina fotsiny izy teny manjaka miadana. Kendaina fotsiny izy teny manjaka miadana dia vao efa manao kombina isy le officier du palais de raha vatany vao tsy plandy afa tsy alatsadra matsy ny mpanjaka. Vo tsy plandy ah dia tonga dia modiny tolevika izy hoe maty dosy izy raha iny totozo no anaran'le officier de palais dimy ambin'ny folo voninahitra hoe okzay vita ny anjaranareo fa alao amin'izay ny sisy dia modiny finosina dia nataony ampilanjana nitondrany olona dia nentiny amin'ny andro alina nandositra hoe any lafy izy no apetrako satria tany misy ny lovany meny labordary. Kanto tonga taty izy olona efa salama tsara zovelona dia nampandofiriny any amorotsiraka dia tany izy ny lasa maty lotsampy frantsay a ary natao hoe monsieur Edmond no anarany ka donc tsy maty teto Merina Radama deux fa mpandainga daholo zay mitantara ifaninana amiko itantara fa hoe maty teto Radama deux nanalevina teto fa tsy nilevina teto izy fa nizaniza ifaninana amiko tsy nilevina teto lafy Radama deux. Tsetsatsetsa tsy aritra ihany iny fa azo ambara fa manana ny mampiavaka azy tokoa raha ity rovan'ny lafity raha niara-tantara. Tantara izay mamatotra be ny fitsanganan'ny fanjakana teto Imerina ka zary sarobidy ho azy. Fohy be ny tantara ny fanjakana teto Kibomerina noho izany ihany koa ny vohitry lafy satria izy no isan'ny lalana iray nahafahana nanambatra ny fanjakana teto Madagasikara tamin'ny andro ny andrenam-pony Merina. Araka ny hitantsika eto anatin'ny fanandadiana teo a dia vohitra masina tokoa raha io vohitry lafy io a raha ny tantara no zohina zany somary misafotifoto be ihany anefa ny tantara mikasika azy io satria samy manana ny filazany na ny mpandala ny tantara na ihany koa ireo izay nandala ny nentim-paharazana fa na izana azy izany dia efa no ezahanay nampahafantarina anao teo ihany a ny tsara ho fantatra rehetra mikasika io vohitry lafy io. Ety ampamaranina dia tiana trany ny mampatsia atsika rehetra mikasika ireny vakoka malagasy ireny. Aza atao tahaka ny valalan'amboa ka ny tompony aza tsy ity fa ataovy toy ny fitilatsaka anaty a tahaka ny tsoka izany fitiavana ny vakoka malagasy izany a satria io dia isan'ny reharehantsika eto Madagasikara. Dia izay ihany koa tompo klasy tomboko vavy a no entiko mamarana izao fandarana izao ankasitrahana feno ianao a nanaraka izany hatramin'ny farany. Ety ampamaranana dia tiana trany ny mampatsiahy antsika fa mbola mitoetra any ny lalao iarana amin'ny fandarana gasy fomba ary mbola marobe ihany koa ireo loka hozaraina. Ny numero telefonina izay ahafahana mandray anjara amin'ny lalao moa izany dia tsy miova fa ny 034 34 090 90
Wanao zay tsy naharaka ity fanajadina ity a atrena mpiandohana dia misy ny famerenina izany amin'ny talata amin'ny dimiora arriva loha hevitra vaovao indray no entinay aminao a amin'ny herin'ny anio dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray tony klasy tongolo. Indray ary ny fanontaniana amin'ity herinandro ity, iza no nanao ny maritra ny lapanilafy? A Jean Laborde, B Jean Chrysostome, D Jean Pierre. Alefa SMS 0343 090 90 hatrany ny valin'ny marina. Loka ho an'izay tsara vintana panier ABC. Mifarina mizoma amin'ny dimy ora hariva ny lalao. Masitombo lalao hatrany ary miaraka amin'ny gasy fomba.